Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny pejy RGL amin'ity flash live flash plutôt, izany hoe indray mitselatra fotsiny, tsy ela tsika. Ho anareo an-dapa aloha dia calme tsara fa tsy hilaza, tsy hanao révélation na dossier aloha tsika androany satria fantatro fa zay mahaliana anareo ao an. Fa na izany na tsy izany dia hanao karazana analyse kely ny situation misy amin'izao fotoana izao, dia mba hitarika ny saintsika handinika sy eritreritra. Be dia be ny vaovao izao ato ao anatin'ny 24 ora. Mandeha ny hoe fikasana hifofonen'ny filohan'ny, za tsy miantso an'izany hoe filohan'ny fanavaozana fa filoha intérimaire, ça veut tout dire koa zany an, ny fikasana hoe misy hitady hamono, misy fikasana hozy izy Nga Rolly Mercia misy tady handoro ny Assemblée nationale sy ny sisa maro samihafa. Mahatsikaiky sady mampiomehy no mampalahelo. Fa andao mba hiteny ny hevitsika isika. Ny hanombohako azy dia misy zavatra mampalahelo miseho any Vohemar. Hitanareo tany Vohemar nisy olona zany tratra nanendaka izy zay raha tsy diso aho, sy namono olona koa. Dia io olona io zany rehefa tratra ny fokonolona dia tratran'ny polisy, dia natao tao amin'ny commissariat, tao poste de police, dia avy eo nafenina zany satria tadiavin'ny vahoaka hanaovana fitsaram-bahoaka satria tsy azo anaovana an'izany ary izay tokoa ny lalàna. Dia ny vokany, nanao réaction ny mponina tao Vohemar dia nandoro ny poste de police tany. Hitanareo tao Facebook, Madame Beriziky moa anisan'ny nahitako an'ilay izy, nahitako an'ilay vaovao tany Vohemar. Inona no tianao resahana? Tsy miresaka an'iny aho, tsy commenter an'iny aho, fa ny zavatra misy zany an, amin'izao tsika miteny izao an, dia tsy hoe izao ihany fa hatramin'izay, dia ny hoe, azafady fa ny feoko somary mikasoka, dia misy perte d'autorité ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Perte d'autorité, izany hoe tsy manana fahefana populaire. Manam-pahefana nareo sur le plan administratif, manam-pahefana nareo sur le plan légal, mbola tsindriko tsara ilay hoe légal satria ny anaranareo misoratra eo amin'ny cachet-mpanjakana, fa tsy manana autorité nareo eo amin'ny fiainan'ny vahoaka. Ary miseho lany izany amin'izao, jereo reny, ny olona izany no mandray an-tanana ny fiarovan'ny tenany satria tsy maharo azy ianareo. Ianareo nefa natao hiaro ny vahoaka sy ny fananany. Dia voatery ny olona manao auto justice. Tsy mety ireny. Izaho tsy manamarina ny zavatra nataon'ny olona nandoro ny birao mpanjakana, tsy azo atao izany. Fa ireny no symptôme ety ivelany atao hoe tsy manana autorité morale ianareo. Afaka miteny daholo ny influenceur anareo, ny leader d'opinion nareo, fa sur terrain dia hita hoe manana méfiance aminareo ny vahoaka ary manao défiance. Averiko teny roa, méfiance, miahiahy ny aminareo, sy mi-défier anareo matoa izy manao an'ireny. Tadidinareo vao tsy ela ilay renim-pianakaviana nandoro olona tany faritra Antsirabe izay raha tsy diso aho. Grave anie ireny e. Miteny nareo hoe ah efa hatramin'izay nisy fitsaram-bahoaka. Oui, fa ilay raha vao ianao vao mikasika biraom-panjakana zany an, dia mikasika ny institution ianao zany. Fa ao ihany koa ny fahatsapan'ny olona hoe ny institution-mpanjakana tsy miaro azy satria corrompu an jusqu'à l'os ny institution-mpanjakana rehetrarehetra. Manomboka amin'izany nareo mpitandro ny filaminana. Iza no tsy mahalala fa à deux vitesses ny police nationale sy ny gendarmerie nationale tamin'ny fotoan'androny, izay manam-bola no afaka manetsika ny enquête hatramin'ny farany. Ny ankoatr'izay koa tsy manana fahefana nareo, perte d'autono perte de d'autorité satria sahy mi-defier anareo ireto milices auto-proclamées. Vao nanaovako fandaharana teto tamin'ny omaly izy iny, tsy afaka omaly, hoe ry zareo mihitsy no manome baiko ny gendarmerie hoe sy ny polisy hoe. Petrahanareo fa aloha anaovanay ny service d'ordre am'ireo Gen Z vitsika ireo. Tononiko eto zany zareo bandeau rouge. Magaga ireny tsy akanareo fanapa-kevitra nefany manao zavatra hors la loi, tsy manaraka lalana, satria ve reny miaraka aminareo ary ny teneninareo tamy zareo tamy Gen Z hoe zay tsy aninona anareo fa ny olona miaraka aminay ny mety hikasy tanana anareo ay zany reconnaissavanareo fa miaraka aminareo reo olona reo, nefa manao menace ouverte en public et médiatisé, tsisy resaka. Fa zao nareo menacé n'olo kafa ndray hoe misy tady amono ary, misy tady andoro ary, fa ireny zany manana laisser passer, mahazo manao zay tiana atao satria olo miaraka aminareo. Za zany mba te hiantso ny ao amin'ny ministère ny intérieur, filaminam-bahoaka intérieur, mba tokony misy enquête ny amin'io groupuscule zay ataoko hoe ce sont des casseurs ho ana, ary ny casseur amiko mendrika akana fanapaha-kevitra. Ka manao antso eto, raha misy polisy mbola manana ny atao hoe dignité, mbola manana autorité ve nareo manam-pahefana sa tsy manana? Sa reo olona reo no midicte anareo hoe mipetraha elahy de mijery, de mipetraka tokoa nareo manam-pahefana de mijery, de ry zalahy retsy no manao menace anay ouvertement? Tandremo fa raha ianareo tsy maka disposition mazava ao anatin'ilay io zavatra io, de hampianatra ny olona zany hoe azo atao koa zany manao an'izao, de imagine nareo fa lasa isy gangster be de be eraky Madagasikara. Mora kely any manangana groupe de choc, ary zay mihitsy ny tadiavin'reto olona atao reto hoe hanangana ahoana filazan'ireny, hanangana troupe de choc daholo ny gros bras ny samy manana ny gros bras ny io e, fa tsy miditra am'izany. Ary za manentana antsika mpitolona, aza miditra amy jeu any zareo, fa zay mihitsy ny tadiavin zareo hoe manao ve lahy raha mafy, manao ve lahy raha mafy. De zany hoe tereny zareo zany tsika hanaraka ny adalàny zareo mpitondra manangana gros bras médiatisé, légalisé, financé, de hoe manaova koa nareo raha sa tsika tsy manao an'izany, tsika tsy ohatran zareo, on ne se met pas à leur niveau. Ka zany rehetrarehetra zany mampiseho hoe on est en perte d'autorité, tsisy autorité intsony ianareo. De rehefa ny olona tsisy autorité de manao raha matahora. Io ny symptôme ny afantarana ny fanjakana anankiray en perte de légitimité, de mampiasa sandry, manao sarika ampandrina nysitomana any erizo hoe atao enquête. Za tsy manda hoe mila atao enquête ny olona rehefa misy zavatra aya iny, fa ny fomba nanaovana azy enquête de natao ankeriny olona hatramin'ny raha ny filazany Gen Z, olona misy hatramy maramila russe. Fa inona moa ny idira maramila russe amy raharahantsika eto? Raha garde du corps ny filoha moa ny nanakaramana azy, de tokony any amy fanjakana zany fa tsy aty amy raharaha-pirenena aty. Efa trahison daholo zany, fa nareo moa mitondra de nareo mahazo manao zay tiana atao. Manao enquête ve nareo de mandratra olona, peu importe, za hoa tsy miditra hoe meloka na tsy meloka ireo, ary ao procédure. De nareo ndray no, nareo mamo ndray no miantso polisy, nareo mamo ndray no miantso polisy, mampime ka ny colère populaire tompoko. Ny colère populaire dia faneho-kevitra mazava ho hitapoko hitam-pirenena hoe misy inona filazana zany, misy déception le système zany, tsy mahatoky intsony le système ny olona, hanika ny olona ny mandray an-tanana zareo zao. Le resaka gendarme moa le hoe nanao nanolana tovovavy kely iny sa polisy, sadidiko vao tamin'ity herinandro ty, tamin'ny herinandro ambony, le tovovavy kely na olana mpitandro ny filaminana. De am'izao io affaire io nanao live teo madame Beriziky, isaorako be de be azy, hoe le olona victime ndray am'izao zany mila maka avocat ony sy amely an'io mpitandro ny filaminana io, satria ve nareo mpitandro ny filaminana de mahazo manao antsonjay, de andeha amin'ny atao hoe collectif entre anareo dia haka avocat ony zao ry zareo le victime. De jereo tsara fa conscience citoyenne. Nanetsika ny olom-patany mpanaraka azy am-paziny ilay madame Beriziky hanangona vola 30 millions angambany izy raha tsy diso aho. Ahitsy eo madama raha diso, fa sendra nandalo ny eniny live-nao aho. Le vahoaka zany no miaro tena fa tsy maharo anay le système. Tsy hitako zany ny ilana anareo polisy, tsy hitako zany ny ilana anareo gendarme, tsy hitako zany ny ilana an'ilay institution mpanjakana, fa lasa zahay no s'organiser, mila mifampiaro satria ampitahorina bandeau rouge, ampitahorina russe, ampitahorina hoe anay ny tanàna. Zany moa ny tenin'le olona anankiray zay hoe zany eto zao de ataovy zay ataony lahy. Atosikareo amizay ve zahay hoe anay ny sandry, anay ny basy, ataovy ny fiarovan-tena? Inona ny tianareo atongava amizany? Hitarika ny olona amina korotana de lazainareo fa zahay no manakorotana, nefa ny ataonareo mihitsy, nareo mihitsy no bousculer an'ilay olona hikorotana. Zay zao no conscientiser ny olona hoe aza miditra amy jeu an'ireo jilamboto reo, aza miditra am'ireo jeu an'ireo jilamboto reo. Ka miteny aminareo aho hoe calme atsika. Misaotra anao madame Beriziky zay nanao ny asanao manentana ny citoyen, ary zany ny atao hoe conscience citoyenne, manangona ny vola any amin'ny compte aminao mba ahafahanao miaro an'ireo olona mahantra victime indray ty no miantso vonjy. De tsy misy leadership, tsy manana leadership mihitsy nareo. De rehefa tsy manana ny afantarana ny olona tsy manana leadership, de satria izy tsy manana vision, satria izy tsy manana ligne, dia mandeha à tâtons zay frantsay, marcher à tâtons, de manao abus d'autorité. Ka le autorité tompoko a dia miankina amin'ny notoriété. Ny autorité a, ino tsara ty teny ty a, sémantique, miankina amin'ny notoriété. Amin'ny fomba ahoana moa ny anananareo notoriété nefa nareo miaraka amina mafia? Ampidirinareo lapam-panjakana ny oligarque ireo no mifehy ny économie. Ianareo raha mipetraka amin'ny tranon'ireny olona ireny, de izany nareo mitomany hoe mba hajao zahay. Amin'ny fomba ahoana ny anajanay institution ane zany atao hoe fanjakana zany, nefa le fanjakana tsy manana notoriété? De rehefa tsy manana notoriété ianao, de tsy mipetraka ny autorité, de aseho ny vahoaka amin'ny fihetsika ety ivelany le hoe tsy manana autorité morale aminy intsony ianareo. Le resaka hoe misy miketrika ny famonoana ny filoha mpanjakana mpisolo toerana, za tsy mandray anao filohan'ny fanavaozana zany e, tsy azonao toriana am'izay hoe marque de non respect. Za tsy mahita refondation eo zany, fa filoha intérimaire ianao, mbola tsy fantatra koa raha sens l'intérimaire, fa amiko président de l'intérim, mpisolo toerana ianao fa tsy filoha, satria ianao tsy voafidy. Na ho faly anao na ho tezitra ianareo, tsy nifidy an'io zahay, fa remplaçant io, ohatran'ny mpanao baolina tery amin'ny banc de remplaçant, de zay, intérimaire aminay io. Izao ary misy fofony ain'ny filoha remplaçant intérimaire zany zay le feo teo, de drone lasa ny saika vo avy nieniny live ny namanareo aho, le tia be anareo, dia namoaka information izy hoe tsy reo bandy kely mifatotra am'izao fotoa ohatrany ry Herzo sy ry nomenareo mihitsy no avitan'izany, fa tsy maintsy olona ao amin'ny akaiky anareo. Ary efa nitenany zany za teto hoe miteny aminao andriamatoa filoha fa i Brutus anie no namono an'i Jules César e. I Brutus no namono an'i Jules César, tadidio zay. Zany hoe tena atao anatin'ny cercle fermé any César. Ka raha miteny ianareo hoe misy tady hamono ny filoha ary mbola ampianareo information hoe mampiasa drone, iza moa no manana an'izany? Iza moa no manana an'izany drone zany? Tsy haiko aloha tamin'ireny fanomezana nomen'ny Russe anareo ireny, misy drone ve ao? De ohatran'ny laza-tena ane zany hoe iza? Ny fanontaniana mipetraka, manana service de renseignement nareo? Za ve zao misy olona tady hamono, de manana service de renseignement, de andeha hi-pleurnicher any amin'ny Facebook ve aho? Fa tsy tonga de raisiko ny décision de samboriko le olona zay tady amono a, azoko ny preuve rehetrarehetra. Fa inona ny objectif anareo mamoaka an'io? Satria nareo en perte de légitimité, de milalao indray ny hoe victime zay le izy. Ny olona rehefa en perte de légitimité, de popularité, tsy nahomby le populisme, de mampiasa ny atao hoe victimisation izy. Za tsy mi-sous-estime misy tady amono a, fa olona ao aminao ihany ny te hamono anao, fa exploitenao le izy, de lazainy hoe oreto a, misy tady amono za, fa tiavo. Ampiasao ny ruse, ampiasao reo olona akaikinao, atokisanao reo, satria tsy azonao antoka ntsony zahay vahoaka malagasy, de sambory le olona. Fa ity ny atahorako, tsy ho sahy sambotra an'ireo ianareo, dia ho anao hitady bouc émissaire nareo, zaranareo misy an'Herzo, satria reny bandy misahirana kely, satria misy any Rapa Patrika adaladala ozy nareo mamolava, satria misy anay zay moa fa lazain'ny olona fa hoe mpanongam-panjakana, hoe nandray 15 milliards zany, mahagaga daholo zany. Dia aty no alefanareo le izy, fa nareo tsy samy kitika an'le namanareo zay fantatrareo tsara, tsy lazatra betsaka eto a, fantatrareo tsara izany tsy tianareo ao. Vao nitonony colonel Patrick teo le izy, mbola ao amy lapam-panjakana, raha de efa niteny anao colonel Michael hoe ranona, za tsy matahotra ny ranona, tsy tonoko ny anarany, olombe eo amy lapa androm-panjakana anankiray, mifampiandrikendry tora nareo rehetrarehetra ao. Donc zany a, raha manana autorité nareo, de ampiasao ary le fahefany. Manaraka an'izay a, lazaina koa ozy nga Rolly Mercia fa misy mikononkonona andoro ny Assemblée nationale. Comme par hasard, monsieur Rolly Mercia, alohan'ny asabotsy izay isy hetsiky ny tanora ndray zay ve zany sisa no hitanareo hevitra ravaonan'io? Ary ny arany atahorako de izao: raha ty tokoa ary misy andoro ny Assemblée nationale, sanatry aviny zany, engany atsisy fomba fanao koa ane hoe misy olona mahavita hoe ao mba tsy ahoenina atsika, de io doro asiana mody nareo ny nampalazany bomba, général bomba. Ah, misy nanapoaka any tany lery ihany manapoaka azy eo, tena mitovy exactement le mode opératoire anareo. Iza ny alala rapitsy misy olona manipy cocktail Molotov amin'ny Assemblée nationale io? Le lazaina tamin'ny conférence de presse, lazainy Rolly Mercia fa marina, fa fantany mipetraka iza naniraka an'le olona hanipy cocktail Molotov ao amin'ny Assemblée nationale. De mitady bouc émissaire indray nareo hoe iranona no tady andorony ihany, nefany a mety olona ao aminareo ihany, mety olona tsy tia anareo. Nareo ane efa niteny any, nareo tsy bloc, nareo ane gouvernement de cohabitation e, mifampiatsara velatsy nareo anatin'ny conseil des ministres, samy manana an'izany tsika hoe ty olony ranona, ty olony ranona, ty olony ranona. Donc azonareo antoka 100% ve fa reo olona zay miara-mivory aminareo tianareo? Fantatrareo zany fa tsy marina. Fa ny azany tsy azoko, isaky ny misy 1 minitra de ity nareo manao pleurnichard ty amin'ny vahoaka: misy tady amoany za, misy tady amoany za. Aiza le autorité? Aiza le perte d'autorité zany? Hoe tena fahitako azy a, tsy voafehinareo le olonareo zareo tam'ireny fanehozy izy le namana teto nizarany iny rijatram izy iny teo amin'ny murany pendant nomination na ministre, fampiteny ratsy nareo tao, fanopa mandainganareo raha tsisy zany. Aiza misy olona mbola tsy nahita hoe manomination na gouvernement de manifandeny io pareny fandeny fandeny ny vava fanaovana menace? Satria dikan'izay zany a, antery daholo zany ny zavatra ao. Dikan'izay a, tsy voafehinareo ny olonareo, fa samy maka ho azy, samy un petit état dans un état. Ka de isy am'ireo olonareo reo hanararoatra anao dégâts, de mettre ça sur le dos des jeunes, de miantso anareo vahoaka fa izay io fika ratsy io ho atao andamosin'ny ankizy le izy, atao andamosin'ny hafa le izy, dia mora kely miteny hoe reo tanora reo. Possible ve ry Karine teto reny, ry Dani teto reny nanao an'izany? Possible ve amy saina tsy miangatra? Fa petafo le olona ao akaikinareo raha sahanareo e, fa tsy le zaza madinika aty no anaovanareo raha matahora. Ary teninao ihany, monsieur le colonel, tamin'ny anao mbola nanao vava an'i Rajoelina, anisan'ny nankafizanay anao zany tamin'ny fotoan'andro hoe vavanao tamin'ny général Ravalomanana, zay saha zay mitovy aminao rangahy ty no andramana fa tsy ny hafa. Teninao zany. Io ne raha tompokolahy mila assumena ny teny lazaina e. Discours-nao nahafantaran'olona anao hoe ha! Za tamin'iny vao nahalala hoe ary mba iza kosa zany colonel mahafinaritra zany? Iza kosa colonel mahafinaritra mahasahy mi-defier an'ny bomba zany? Hoe ze olona mitovy aminao no andramo samborina fa tsy reo olona reo. Averiko aminao koa ny teninao tompokolahy. Ze olona mitovy aminao no andramo samborina fa tsy reo Gen Z kely reo. Zay nampakatra anao teo. Fa reo am lapanao reo le izy. Ary ny olonao ihany no miteny azy eto am Facebook. Olonao. Nanoratra tany aminao. Za eto j'invente rien. Je ne fais que recycler ce que vous dites. Olonao. Tsy ataoko hoe olonao moa zany. Olona ao aminao. Fa aza manao victime aty aminay aty izay tsisy idiranay akory. Inona no idiranay aty ambany aty an'izany? Aiza ny atakaranay drone? Bah, il faut alefaso lavitra ny fieritreretana e. Dia lasa toujours mitaraina lava dia aiza tsony misy état mitaraina lava zany nefa ianao eo aminao ny appareil judiciaire, eo aminao ny appareil policière et tout. Eo dia lazaina hoe ny Gen Z manao association de malfaiteurs. Tena grave anie zany mampametra-panontaniana hoe possible ve zany hoe association de malfaiteurs ny tanoran'ny Gen Z? Dia ny olonareo mpanao communication nareo ihany, izay tsy tonoko anarana eto, fa fantatrareo izy fa miseho azo mpanao gazety hors pair nefa hors repère fa tsy hors pair. Dia hoe ha! Ny colonel antsika dia ho Ratsimandrava 2.0. Dia iny ny lalaovina amin'iny ny olona hoe Ratsimandrava kely, dia hoe ha! Tian'ny olona Ratsimandrava satria héros. Dia eo ilay hoe lapsus révélateur, ny zavatra teneninareo ihany no mamandrika anareo. Tsika mahalala tsara fa iza no namono an'i Ratsimandrava. Tsy ilay mpivarotra voanjo ery kosa aloha e! Fa raha araka ny tenenin'i Ratsiraka talohan'ny nahafaty azy iny dia ohatran'ny miaramila manana basy tao amin'ny biraoany fa tsy hoe tao anatin'ny tôbila izy no maty fa on a fait croire fa hoe voatifitra teo Ambohijatovo fa il a été déjà tué dans son bureau. Zay aloha ny feo farany renay hoe il a été tué dans son bureau. Par qui? Tsy possible mihitsy hoe nisy Jenny Y tamin'izany niakatra teny dia hoe pan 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 Ratsimandrava. Ny cercle ny ihany nahafaty azy. Dia avy eo maskena ilay izy rehefa tonga teo Ambohijatovo hoe nisy nitifitra ny filoha Ratsimandrava. Dia iny no on peut, zay ilay hoe manao narratif dia mi-créer tantara anankiray hoe novonoin'ny ranona teo ananona nefa efa avy tain-drahalahy tany ambony tany. Dia mandrak'ity ny androany, possible ve raha tena assassinat normal dia tsy ho fantatra ilay affaire? Rossy ary iny nangataka hoe ho fohazina indray ilay dossier. Fa mahagaga raha olona tena hoe président na république no maty dia tsy réglé mandraka ankehitriny, dikan'izay ianareo ao amin'ny sphère du pouvoir no mifamono dia mi-cadenasser ny information tsy hivoaka. Zay io. Ianareo ao amin'ny sphère amin'ny pouvoir ao, le sphère eto a, ianareo faiseur de roi, ianareo mifandimby taranakareo mifandimby mpitondratondra rehetrarehetra, ianareo maimbo daholo. Dia mifampiaro, isaky misy ny fitondrana vaovao miakatra dia mifampiaro. Aiza rangahy ko hoe filoham-panjakana nisy namono dia tsy ho fantatra hatramin'izao? Dia manao secret de polichinelle eto tsika, hatramin'izao tsy fantatra. Nefa ny sasany miteny hoe mitenena ange ianao fa vonoinay e. Inona mahatonga miteny an'izany? Raha izany no izy dia hozy nareo Ratsimandrava 2.0, milaza tena anie izany nareo e, hoe iza ao aminareo ao izany mitady hamono an'i colonel Michael? Miantso anareo vahoaka, iza amin'ireo cercle an'i Michael ireo no te hamono azy? Dia simple kely ny logique, rehefa misy ny atao hoe crime dia misy ny atao hoe mobile du crime na motif. Inona ny mobile du crime? Iza no manana intérêt hahafaty an'i colonel? Dia izay te hitondra. N'est-ce pas logique be zany e? Ohatra mibetsaka ry zareo ao a, samy te hitondra. Ataovany liste iza daholy am'ireo tazanareo reo te haka ny toerany am'ireo manodidina azy ireo, de samy maminavina. Fa tsy zay aty no takosehinareo, tsy zay aty no rabarabanareo hoe ah, andao arovana io izy Clémence, andao tsika hiaro ary filoha. Or Clémence, olona ao manodidina anareo ao mitady hikasy tanana ny président, de zay aty no adalainao zay raha tsisy mpiaro eo zao. Zay vao manao plus daholo hoe andao aka avocat, fa tsika ndray ny hiady amy manam-pahefana. Vous trouvez ça normal que c'est le peuple ny manao plus hiaro tena? Io rehefa te hitondra rangahy ty, de il faut assumer, assumena daholo zany, assumena ny tahotra, assumena ny traîtrise, trahison amy fitondrana. Tsy maintsy misy ny trahison e, nampidoboka ny Rajoela teo, trahison reo rehetrarehetra reo, na Ratsiraka iny trahison. Enao zany raha vao handray fitondrana, de tadidio foana ity: tsy maintsy misy olona hamadika anao ka hamono anao, satria misy olona mampiasa azy. Tsy maintsy logique zany. Donc ne pleurnichez pas au peuple, fa prenez vos dispositions, fa aza maka bouc émissaire kosa. Nefa amarana koa azy, dia todika amitsika vahoaka malagasy aho, satria tsika tsy mahatsiaro, za aloha tsy mahatsiaro hoe manana ray aman-dreny miaro eo anivon'ny firenena, fa ohatrany tanareo le lazainy soratra masina, tahaka ny ondry tsy misy mpia, mirenireny eny le vahoaka tsisy mpia. Dia tsy maintsy tsika ny fanao organisation ifampiaro. Ka eto zahay, eto amin'ity pejy ity sy ny fikambananay, mouvement aloha zany fanorenana miabo, dia miantso ny vahoaka hanao ny atao hoe désobéissance civile. Inona le désobéissance civile? Tsy mbola fikomina aloha no esahana eto, fa hoe aza miandry fanjakana hiaro anareo zany, fa tsy hanao an'izany reo. Fa raha misy manino maninona zareo, de zareo any amy quartier résidentiel aloha narovana voalohany. Zareo tsara ke rehefa misy rotaka reny e, tonga de misy miaramila 20, 30 eny amy trano ministra, fa nanao nga misy mivaky lohanao zany. Vavan'le ministra anankiray iny ary amy zareo Ambohimalaza, de hoe ataovy fitarinareo na afaka 10 taona ary nareo, de miandrasy eo zany ny taimbava rehefa tafiditra ny sasany. Nefa de nampiasainy ery hoe botulisme de guerre zao, lalaovina misy le sentiment an'le vahoaka tamin'ny Ambohimalaza. Azo ny seza, de mieridiavanareo na 10 taona atao vao natao tohatra fiakarana. Dikan'izay zany a, tsy hiaro anay nareo, tsy mireprésente anay nareo, fa ataonareo tohatra fiakarana zay vahoaka. Dikan'izay a, ry vahoaka malagasy, il faut qu'on s'organise entre nous, il faut qu'on se protège entre nous, parce que reto mpitondra reto tsy hiaro anao sy ny fanananao zany, non. Inona no atao? Mbola ho avy ny dingana manaraka iresaka aminareo eto zay. Manentana atsika mpanaraka ny pejy a, raha vao misy cause injustice flagrante eo amin'ny firenena, hiditra tsehitra tsika, hampiasa ny légal, andeha hitady mpisolo vava matanjaka iraisam-pirenena, de isika ny fanao plus, isika ny fanao plus. Reo tsy antenaina zany reo, ny manam-bola afaka maka avocat e. Ary fantatra koa fona aminareo mpisolo vava, fa ianareo mpisolo vava ao Madagasikara matahotra daholo, anisan'izany tamin'ireo afera matanjaka reo hoe zay tsy afaka mihetsika, fa tonga de teny midina avy any ambony hoe tsy kitiny io dossier io. Bon, ifanao an'izay zany tsika, aka avocat international tsika, voatery hiditra am'izay tsika. Fa izao, ry vahoaka malagasy zay tsy manam-bola, pastera mafiady a, na de lazany sasany fa nahazo 15 milliards, raha mba nahazo 15 milliards, tsy efa ela nanova an'ity lobaka ty, fa hita era ela ny hitanareo nanao live, mbola lobaka mahanena kely ty any nanaovako hatramin'izao. Dia manao désobéissance civile tsika, ohatrany nataony Martin Luther King, ary zany hitarika an'izany. Ina le désobéissance civile? Tsika tsy mikorotana, fa isika handray atanana ny fiarovana atsika, ka raha misy injustice goavana mitranga eo amin'ny firenena, ndao efa tanana aka mpitsara raisam-pirenentsika. Misy 95 000 tsika membre ny RGL fotsiny, azonareo an-tsaina manome. Manao kajy to kitajy adaladala, 50 centimes fotsiny contribution ntsika, mahavita atsika maka avocat hatrany amy 50 000 euros ny karamany. Ka reo tsy azo antenaina andeha ametraka fitorinany am polisy tsika eo nareo, eo antranonareo ametraka fitorinany hoe bon, rapport de force zany miasa eto amy tanàna zany, zay manam-bola no tompony teny, saty zay le izy, zay manam-bola ny tompony teny. Tairo ary valala ray fanapahana ty pejy ty, de ho avadiko ho militant amina injustice akoatra fitonasa fitonona filazantsara zany. Andraso ary ny ondry kozy Jesosy, de fiandrasana ny ondry. Bon, daotsika haka mpisolo vava iraisam-pirenena faran'izay matanjaka na lafo be ara, tsy maninona, afaka manao tapage médiatique atsika international, resahantsika ireo mpanao gazety iraisam-pirenena, ampiasana vola zany. Fa izao mila mifanometana antsika anaiky ve nareo hiaraka amiko amizay? Raha vao misy cause ngezangeza eo, de tairitsika io, maka avocat ty aho, ataotsika mitabataba ny Madagasikara e. Lasa inareo ne nanome hevitra anay zao e, terenareo zay hiditra am'izany ka zay mitarainany aminareo ozy vavale ministre ny fitsarana andraso afaka 10 taona hoay le ty e. Hainao ry ny exploité-ndreo ankizany ambo malaza reo fony anao mbola taty, tonga eo anao mandrasa 10 taona. Mais quelle insolence, quelle arrogance! Ka zay zany tsika vahoaka koa, tsika tsy hitaraina fo ah, mampalahelo izy ty, fa mila mandray andraikitra tsika. Zay vonona ny fanometananareo amy zavatra ohatr' zany, ilana ny conscience citoyenne tsika zany, tsy assisté fa ianao ihany no miaro ny tenanao. 50 centimes raha zaraina amy vola gasy zany am'izao fotoana zao, 5000 zao ny 1 euro raha tsy diso a, ohatrinona eo zany zay? Eo amin'ny 2500. Hevitra fotsiny iny a, tsy miteny akory mbola hanao an'izay tsika, fa voatery nahita an'le nataon'le madame Berzika iny de voakasika ny foko hoe izy no manentana ny mpanaraka ny pejiny nanao plus handoavana ny avocat hiaro an'le zaza nolanina na olan'ilay mpitandro ny filaminana, satria ry zareo mifanao bloc ny mpitandro ny filaminana. Andao tsika vahoaka koa hanao bloc fa ho aizy ireo hoe 30 millions tsika mpanaraka ny pejy, 95 000, on va faire bloc, on verra. Zay ajanoko eo fa lava be a, fa de nefa nalefako zay ny hevitra iny hoe atsangatsika ny plateforme citoyenne contre ny injustice, mangarahara ny zavatra rehetrarehetra. On prendra même un huissier raha tianareo zany a, le huissier ny manamarina ny zavatra rehetra, tsisy vola ho tataniko eo na ny ariary. Ampianarina ny olona zany atao hoe transparence incorruptible zany, fa ça suffit le fanitsakitsahana an'le vahoaka, ça suffit. On va prendre en main notre propre protection. Misaotra atsika rehetra naharitra neno, mirary soa ny Gen Z, mahereza raka izy a, tanareo fa tsy mamela anareo rery zahay. Nareo eny akianja, zay aty ambadika aty, efa promesse omeko anareo zany hoe on va tout faire, on va remuer ciel et terre pour vous protéger. Donc matokisa raka izy a, tsy miady rery nareo zay ngamany. Mirary soa atsika rehetra.